Merci les Ranosy e! Nanao an'le feon-kira. Tsy efa tamin'ny l'an 2000? Salama tompoko ô, manasa anao, manasa anao hanaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Salama tompoko ô, manasa anao, manasa anao hanaraka vaovao, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila. Salama tompoko. Salama indray ry Madagasikara soa, mandeha ny fitsitsiana vary dia atao vary sosoa, ho dakana any amin'izay koa i Toto sy i Mimi fa tahaky ny adiodio tsisy very tsony ny any am-bilia. Salama indray ry tanindrazanay malala, Mahamasina, Tanjombato, Bevalala. Salama foana na marary aza mikiry, Ihosy, Ranohira, Betroka, Bekily. Za maka an-dry e, za maka an'lah, za rangah maka an'i Dago, Andasibe, Foulpointe, Masoala, Mahambo. Ny aty Madagasikara hatramin'ny farany, atsika ny ratsiny, atsika ny atsarany. Ny aty tsy mankahala firenen-kafa fa mivezivezy loatra le fanahy tsy ampy sakafo. Ny aty mba te hiara-hiasa ihany kanefa mandeha ila ilay tombotsoa rehefa miantefa tsy amintsika rehetra. Salama ry Malagasy milay, ny mifoha amin'ny efatra, matory amin'ny iray. Tsy milavo lefona mandrakizay izay fiainana miseho mafy be tsy hamelana raha tsy fay. Fa ampianaro aloha ireo zanakay. Reo. Fa tsisy fandrosoana ho vanona zany eo raha atidoha poakaty tsisy zavatra fatany mora ahodikodina fanjakana ratsy tantana tsy ny hatsaran'ny kahie-ny any habean'ny kitapony fa ny hatsaran'ny leloha be sy ny zavatra ao anatiny ampianaro tsara izy aza asiana fanavahana ampitovio ny sanjilany na misy na tsia fahasembanana ampianaro ny zanaka ry ray aman-dreny aza terizina ao an-trano satria ve manan-kilema ah aza de manao fijery mitongilana fa rehefa zaza afaka mianatra mitovy ny sanjilany Vaovao an-kira tsy mitanila. Tsekoly maheno zao hafatra zao, raiso ny tra-pahasembanana raha mba te hianatra ao moa nareo mpiray kilasy aza variana aza zendana fa otran'ndry otran'lay ihany ny zaza sembana raha zay no hita tena hitako fa ilay tanteraka le tetikasa hoe mahay CPM ny DN ny fjkm ny vy ahitana sy angady ananana ry Ben Amen. Ankoatr'izay dia ampahafantarina antsika rehetra fa hisy ny fanalefahana ny fandoavan-ketra ny 23 novambra hatramin'ny 31 desambra antsoina izay mbola tsy nandoa sy ireo izay vao hanangana. Raha toa vao hanangana orinasa ohatra Rasoa dia 16 000 ariary ihany no hetra ho aloa toy ny mpamboly, ny mpamokatra, mpivarotra, ny artista, mpitatitra ihany amin'izay no tsy ao anaty lisitra. Fa ho an'ireo orinasa efa misoratra ara-dalàna ka mbola misy hetra tsy voaloa miraikiraiky ihany dia atero alohan'ny faran'ny taona izany fa tsy hisy sazy na lamandy noho ny fatarana. Atao izany mba hamporisihana ny rehetra mba tsy ho sokirina ohatran'ny huitre rehefa handoa hetra sy mba hiadiana amin'ny sehatra tsy ara-dalàna tsy mandoa hetra nefa mitomany fikarakarana. Tsapiko aho fehikibo a! Hatramin'ny faran'ny taona io ka mba kitakitana aza omeo izay misy fa za miandry fanampiana tsy azo, ny hetra no entina hamaly ny filantsika rehetra ka noho izany samy mandoa fa za mba ratsiratsy toetra. Ndeha mba hiresaka sary mihetsika indray tsika fa kolontsaina izany na misy resa-politika satria mpanao politika no hita amin'ilay sary mihetsika Ravalomanana Marc ny rôle amin'ilay ketrika efa nivoaka afaka mijery ny be sy ny maro indrindra ireo izay mahay mandeha anaty tranonkala fony mbola vao hidy tany ivelany ingahy Ravalo dia navita film kely ho anao izay te hahalala aleo tsy tantaraina be sao tsy azo fafy ny se Return of a President ny lohateny Anglais moa ny hevitra tiany aely ao efa toa mazava be fa election karate tsy efa eny amin'ny pirate ve? Fa mitomany ny tontolon'ny zavakanto indrindra fa le rôkarôka eny fa na ny milanto mpanakanto nanamarika mpankafy marobe tamin'le feony tsisy mpanana, ny hira, ny tarehy. Efa hatramin'ny 70 taona i Johnny Hallyday no nentiny nomamiadan'ny avokavoka nandeha 15 juin 1943 izy no teraka, 6 décembre lasa teo izy no reraka. Iza no tsy nahalala an'izay Rajohnny izay? Ilay razoky tena andrarezin'ny rock frantsay. Tsy dia nisy ohatr'azy aloha tao tamin'izay cadeau izay. Mazotoa mampirehatra afo any an-danitra indray. Ny maty moa misy foana raha eto Gasikara. Mandatsaka aina foana ny karazan-doza maro. Isan'andro misy foana io fa tsy hoe anganongano. Raha tsy tratrany eny an-dalana dia idirany any an-trano. Fitsaram-bahoaka niseho tany Mahanoro. Lehilahy efatra voalaza namaky trano voavono. Le fanendahana niampy tsatok'antsy teny Ivandry. Maty noho ny ratra nahazo azy le ankizy vavy. Loza mpiarakodia tetsy Arivonimamo tetsy. Zaza vao telo taona no namoy ny ainy leretsy avy nijery course fiara no nentam-polo iray. Nandeha mafy nivilavila nefa tsy nahay. Nefa miomàna fa ho foana zany rehetra zany, ho foanana amin'ny resaka sy fampanantenana, ho ataon'ny sasany toa trekarany makany satria tsy inona ny tanjon'ny kandida fa ny ho lany. Dokambarotra tompoko ô. aza miala fa dokam-barotra tompoko. Passez un Noël magique avec Telma. Avec Telma Titan. Pour seulement 299 000 ariary. Touchy Plus et son Vibe pour 119 000 ariary. Telma Legend pour seulement 34 000 ariary. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Lasa! Ah! Manomboka amin'ny fito desambra ka hatramin'ny 17 janoary izao, ireo magazay Fanaka Ambinintsoa, Ambanidia sy Antanimena, lalana mankany Ankazomanga, dia manome fihenam-bidy amin'izao fety izao. Koa araraoty ary, Fanaka Ambinintsoa mbola hafa! Anareo zalahy e! 600 mille ariary fa mahazo salon complet araiky. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa hafaliana ny an'ny vahoakan'i Zimbabwe, feno loatra ny kapoaka sy ny zingany hoe fa soa fa afaka ihany le ditany raikitra be dia misaonina amin'ny président Robert Mugabe. 37 taona nitondrana, tsisy nanohana intsony ka nametra-pialana izy ny filoham-pirenena antitra indrindra eran-tany, 93 taona velona teo ihany. Masiaka velona fa miala, grevy ny vahoaka, nandroaka ny assemblée hatramin'ny miaramila vao voatsoaka Razokomy be. Grace Mugabe, zay vadiny aza hono dia nametra-pialana koa fa tsy ho vadiny intsony ka ny tetiky no lasa filoha koa ny ramamany hoe rehefa lasa bainina dia hay ny fitantanana kinanjo ramose nametra-pialana rava ny nofinofim-pitondran'leo madama. Zay aloha ny, zay aloha ny androany e, sahala amin'ny fohifohy e, ao fa any ivelany any indray tsika manohy e, ndao hanadala vahoaka any amin'ny village Voary sady any mbola mazava zao fa aty efa soara ao. Singanina manokana ny fisaorana izay atolotra ho an'ilay vondrona anankiray, Infinity Group. Ireo solontena avy eo amin'ny ministera mpiahy ny Latsena be ireto. Ampifaliana sy ampanatrehan-tena feno no andraisako fitenenana eto ankehitriny. Inona ny atao? Hinana mofo sa hinana dessert? Tongava aty amin'ny Colbert. Allo, allo, ramarama ka dia avy maka place, bongaka be reto ny glace. Avy maka ty raha nandrana chocolat, sefonay konko fantatra vato ah. Ny endriko bolo zany ohatran'ny tsy courage, andao mba hanao soin de visage. Dia mahazo tora angamba zao ny vokatry ny voa, vokatra avy aty amin'ny Colbert dia manam-pifaliana dia zay. Zay te hiravaka dia tongava ry Jacqueline eto amin'ny Shaolin. Tsy maninona na dia mijery fotsiny ary. Tony fahasalamana ka tsy tianao handringa, tongava mividiana, mihinana moringa. Moringa tsy inona fa ananambo, mihinana fa ny aretina tsy mahamadika ambo. Le cuisinao zao raha lobo, tonga dia d'accord raha hoentina miantsena ao amin'ny Confession Store. Efa kopinjy Efa kopy elah, raha te ho manjamanja dia tongava aty amin'ny Cité Fahina. Ny maha izy anao, raha tianao hivoatra tsara, manatona ny SIDS, mianatra sy mizara. Grand ny anay marque, tonga dia ngeza be, spider ihany vao resaka électricité. Ataontsika sy ndry ho eto amin'ny stand Rofy mba hanao selfie eto amin'ireto tapis. Ity no huile essentielle, ity stevia, tonga dia poince, zavamaniry natioraly hita tao amin'ny établissement Robens. Ao yao yao! Ok zay ilay misotro toaka le! Tsy aleo ve mihinana yaourt atao amin'ny socolé? Aloha ho eto aty madama aty amin'ny Axel boutique fa tsika mivarotra poketra tsisy spana ny tsika. Resaka an'io zay dia manampy a! Dia raha misy ny tsy ampy antsovy madame Thérèse na madame Gisèle avy any Ambatolampy. Na crevette na horita, calmar na makamba, aza mihafahafa ka ny ato amin'ny manda. Izahay dia fivondronana artiste, manao portrait à la minute, mampiasa pastel, aquarelle, graphite. 3000 dia mislip, 3000 dia mislip e! Soutien ho an'ny vidavida na ho an'ny plein plein. Ilay tsena be le plus grand marché de la qualité misaotra antsika rehetra nandray anjara fa tena nahafinaritra raha manaraka aza manaiky tsy hahazo ny hafa tsony. Ilay tsena be 2017. Tsy taraiky ilay mpaka sary an-gazety. Ilay tsena be malagasy ihany ny antsika. Izay mikofoka rehetra dia voapika. N'aiza n'aiza misy anao eto Madagasikara, na mpanenjika tsena na mpanenjika foara, sakafo, fitaovana, asa, akanjo, kiraro, ilay tsena be no misy ny entana tena tsara. Ataon'ny lahy dia ataovy mety ho azy. Tsika mitsam ary le be solomaso. Elah ohatran'ny hitako ohatran'ny voky tsaramaso. Tonga dia efa taire fa zay koa mila miaika. Eto Ambohitapenaka tsika izao fa tsy any ho any. Ilay tsena be, le plus grand marché de la qualité. Afa-po tanteraka na kely na lehibe, miomàna fa mbola ho avy ilay manetsa be. Miarahaba antsika rehetra, vita soamantsara ny zavatra rehetra nikasaina natao. Afa-po daholo ny mpandray anjara, ny mpanjifa satria izay tokoa ilay hoe kalitao amin'ny heviny ankehitriny. Misaotra ny mpiara-miasa rehetra, misaotra anareo mpijery ary manantena anareo sahady amin'ny tsenabe manaraka. Ity ilay tsenabe, tsenaben'ny kalitao. Tafavory tato daholo ny fahaiza-manao. Ilay tsenabe fahiny fanavaozinay amin'izao. Misaotra tompoko tamin'ny fitsidihanao. Fampatsiahivana kely amin'ilay lalao selfie vidéo miaraka amin'ny Telma. Raha te hahazo cadeau ianao amin'ilay tsara indrindra avy any amin'ny Telma dia raiso ny telephone, atao selfie, dia manao ianao firarintsoa satria ho avy moa izao ny taom-baovao dia manao firarintsoa ianao na miaraka amin'ny namanao na ianao irery, izay inspiraka misy any aminao any ataovy selfie vidéo, ataovy ny firarintsoa, alefanao amin'ny Amen communication na amin'ny Telma Madagasikara. Miditra amin'ny Amen communication ianao ohatra, alefanao message ao le vidéo anao, miditra amin'ny Telma Madagasikara ianao amin'ny Facebook, alefanao message ao ny vidéo anao, safidinao fa ze milay indrindra tonga de omena le cadeau amin'le tena yes avy ao amin'ny Telma. Dadabe Noely aza efa kôpy fa any amin'ny Telma misy cadeau amin'le tena tôpy. Amen. Misaotra tompoko ô, misaotra anao. Misaotra tompoko ô, misaotra anao. Misaotra tompoko ô, misaotra anao. Nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko ô, le tsena be, le plus grand marché de la qualité. Ino misy teo? Efa hoe le tsena be raha mila entana kalitao ao misy be dia be. Tsara tompoko! Place info! Amen! Yes!